Alatsinainy fa 17 ny volana May taona 2020 andro faharoa amin'ny herinandro ny fanamasina. Isika eto amin'ny fitezam-panahy protestanta dia mianatra ny amin'ny fampianarana ny fanamasina araka ny Paoly apôstôly. Ny fampianarana izay raisitsika amin'ity andro anio ity dia ny amin'ny fanamasina sy ny telo izay iray, Trinité, eo amin'ny fitsanganana amin'ny maty. Ho an'izay rehetra mahalala an'Andriamanitra sady voantso ny masina, ho aminareo rehetra anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Andeha hiara-ideran'ny tompo isika. Ho fankalazantsika azy dia ny salamo faha 4:50, 10 hatramin'ny 7:10 no hiarahantsika amin'ny redona. Ny salamo faha 4:50, salamo faha 4:50, 10 hatramin'ny 7:10 no ataontsika. Aorian'izay dia homanintsika ny hira FFPM faha 2:90 dia ny 9:3 sy ny 4. Hira 2:90, 9:3 sy ny 4. Salamo faha 4:50, 10 hatramin'ny 7:10 amin'ny anaran'ny tompo manao hoe: Andriamanitra no hiderako ny teniny, Jehova no hiderako ny teniny, Andriamanitra no hitokiko, ka tsy mba hatahotra aho. Inona no ataon'ny olona amiko? Ny voa taminao aho, Andriamanitra, dia hanatitra fanadim-pisaorana ho anao. Fa efa nanafaka ny fanahiko tamin'ny fahafatesany ianao, eny nanafaka ny tongotro ianao mba tsy ho solafaka. Andehananao eo amin'ny Andriamanitra amin'ny fahazavan'ny velona. Amen. Hira 2:90, 9:3 sy 4. Ry Andriamanitra ray zanaka fanamasinao, dia rahalaza ary voninahitra no atolotra ianao, satria masina ianao ary mendrika ho anao ny fiderana sy ny fankalazana, izay anao hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandraka izay. Rainay eo, mideranao izahay fa nasehonao ny fahalebiazanao tamina harinao izao tontolo izao, ary mbola nasehonao indray ny fitiavanao anay tamin'ny nanoloranao an'i Jesosy Kristy, izay ankalazanay koa ankehitriny, satria niakatra any aminao izy ary naniraka ny fanamasina hitoetra aty anatinay. Izany fanamasina izany koa dia ankalazainay satria Andriamanitra tomponay, ary mendrika nitsaona sy ankalazana miaraka amin'ny Ray sy ny Zanaka. Miompe hoe izay ankehitriny, tompo ankehitriny, ankalazanao. Miompo izahay mba hisaotra anao, satria tsy namely anay ny andro ary ny masoandro noho ny andro ary ny volana noho ny alina, fa notarinao izahay ka indro tafahoana eto indray ankehitriny. Na mandalo ny aretina ary izahay dia narovanao tompo, ka indro mbola afaka mankalaza anao. Ka raiso ny fonanay tompo, raiso ny fisaoranay, raiso tompo izao fotoana izao mba ho antra-kasitrahana eo anatrehanao. Ka mitalao aminao izahay fanamasinao,
hamasiny momba ny tenanay rehetra, hamasiny izao fotoana izao, hamasiny ny litolo sy manontolo mba hoantra kasitrahana eo anatrehanao, ary izay vahoakanao izay miara-miombona eto koa anay Tompo, mba hanavaondray ny fanoloran-tenanay, ankalazanao amin'ny androm-piainanay rehetra, ka izay rehetra ianaranay eto hainay ny ampiatra sy aina ary velona amin'izany teninao izany. Dia tario lalana izay tafitio anatrehanao, akina ampelantananao feno izao fotoana hatrena izao, dia ampiombono izay fanamasinao fa fantatray fa ianao no mampiray anay ao amin'i Jesosy Kristy. Ary misaotra anao ihany koa izany amin'i Jesosy Kristy ilay anaovanay sy angatanay izany vavaka izany, sady efa nampianatra anay raha teo hivavaka manao hoe andranay eo izany an-danitra, ho masina neny inaranao, ho tonga neny fansakanao, atao anay sitraponao ety an-tany tahaka ny eny an-danitra, no anay miaina sasa ao anay, ary mamelany elokay tahaka namelanay izay meloka taminay, ary izay mitondra anay amin'ny fankapana, fa manafana amin'ny ratsy, anao ny fansakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Manatsika amin'ny fampianarana izay entin'ny Ray aman-dreny dia ny hira faharoanjato ny andininy fahatelo no iarahantsika manao. Laharan-kira faharoanjato ao amin'ny firana FFPM ka ny andininy fahatelo. Avanao amina rehetra ny fahasoavana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, ary avy amin'ny fanafito izay ny seza fiandrianany avy amin'ny Jesosy Kristy vavolombelona marina lamatoa amin'ny maty ary lehibe amin'ny mpanjakan'ny tany. Amen. Mbola anatin'ny lohahevitra ny fanahymasina araka ny Paoly apôstôly tsika ho amin'ireo epistily lehibe anankifito, dia ny fanahymasina sy ny telo izay iraina amin'ny Trinité, ka raha noresaka momba ny anarantsika omaly fiantsoana ao anatin'ny Trinité, anio isika dia resaka momba ny amin'ny fitsanganana amin'ny maty sy ny amin'ny fitahiana ny mino ary ny fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra. Resantsika ny fifandraisan'ny fanahymasina sy ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty ary ny telo izay iraina amin'ny Trinité. Oka ivelatra malohantsika ny Romanina toko voalohany andininy voalohany hatramin'ny fahaefatra. Romanina toko voalohany ny andininy voalohany hatramin'ny fahaefatra. Vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Paoly apôstôlin' Jesosy Kristy, voantso apôstôly, voatoko ao amin'ny filazantsaran'Andriamanitra, izay nampilazainy ny mpaminany rahateo tamin'ny soratra masina, ny amin'ny zanany, izay nateraka avy amin'ny taranaky Davida araka ny nofo, ary naseho tamin'ny kero zanak'Andriamanitra araka ny fahamasinana tamin'ny tsanganany tamin'ny maty, dia Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Fiarabana nataon'ny Paoly apôstôly milaza ny momba azy, zaho izy apôstôly voantso noho ny amin'ny filazantsara, ka io filazantsara io dia manambara ny zanak'Andriamanitra. Izay ny tiana ampidirina. Fanekemponoana momba ny Jesosy Kristy io tenenin'ny Paoly apôstôly io, ny amin'ny zanany, ny amin'ny zanak'Andriamanitra. Io zanak'Andriamanitra io Paoly apôstôly dia ambara fa araka nofo io dia zanaky Davida, naritaranak' Davida, zay ma Messia jiosy azy, zay ma Kristy jiosy azy, zanaky Davida izy, taranak' Davida izy. Amin'ny lafiny ilany zay. Amin'ny lafiny eo andaminy kosa, zanak'Andriamanitra izy, naseho amin'ny kery rehefa nitsangana tamin'ny maty. Inona ny tiana resahana amin'izany?
ny mahazanak'Andriamanitra an Jesosy dia miafina, tsy fantatry ny Jiosy, tsy fantatry ny Israely, olombitsiny nahafantatra an'izany na takatra an'izany eo amin'ny testamenta taloha, ary na dia teo amin'ny testamenta vaovao aza. Na ny mpianatra ary tsy nahatakatra an'izany ny ankamaroany. Fa rehefa maty Jesosy nitsangana tamin'ny maty, vao nampahafantary ny fanahy masina fa io ny tena zanak'Andriamanitra. Io zany natao hoe déclaration na intronisation de Jésus en tant que fils de Dieu. Izay zany midikan'io hoe nateraka avy amin'ny taranak'i David raha amin'ny ara-nofo, fa naseho tamin'ny kero zanak'Andriamanitra araka ny fanahin'ny fahamasinana tamin'ny fitsanganana tamin'ny maty. Io fanahin'ny fahamasinana io zany nanositra amin'ny Jesosy, nanambara naneho azy ho zanak'Andriamanitra rehefa natsangan'Andriamanitra tamin'ny maty izy. Amin'ny Paoly apôstôly tsy ny fanahy masina akory nanangana Jesosy tamin'ny maty, fa Andriamanitra. Fa rehefa natsangan'Andriamanitra izy manondro amin'izay fanahy masina hoe io le tena zanak'Andriamanitra, io le tena Andriamanitra. Ary izay ny fandraisany fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty sy ny fanahy masina. Ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty zany eo no anehoan'ny fanahy masina fa tena zanak'Andriamanitra izy. Intronisation ho izitsika teo. Fitsanganan'i Jesosy amin'ny maty zany resantsika izany. Ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty zany maneho ny mahazanak'Andriamanitra azy izay tsy fantatry ny olona rehetra. Rehefa foana ny fasana, nitsangana ny tompo, io le zanak'Andriamanitra ny fanahy masina. Dia ambony ny mahara-nofo azy zay, mampaminany azy zay, mampanao fagagana azy zay, fa maneho ny Mandriamanitra azy noho ny fanondroan'ny fanahy masina azy rehefa nitsangana tamin'ny maty izy. Zay zany ny fandraisana anjara ny fanahy masina amin'ny fitsanganan'i Jesosy amin'ny maty. Averiko, Andriamanitra nanangana Jesosy tamin'ny maty, fa ny fanahy masina no manondro hoe io fa tena zanak'Andriamanitra io aoka ianao rehetra mba hino azy. Zay zany fifandraisany fitsanganana maty sy ny fanahy masina ary ny Trinité teo amin'ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Eo izy ho Paoly apôstôly dia antsoina hoe Jesosy Kristy tompontsika amin'izay. Eo no antsoina hoe Jesosy Kristy tompontsika izy satria nitondroa ny fanahy masina ohatran'izao hoe io fa nitsangana, io fa zanak'Andriamanitra. Raha zay ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty, ahoana indray ary ny fitsanganan'ny mino? Ahoana indray ny fandraisana anjara ny fanahy masina sy ny Trinité ao anatin'ny fitsanganan'ny mino? Fandray amin'ny Trinité foana zany le resaka eto. Romanina 5:1-10. Romanina 5:1-10. Vakitsika rehetra ary raha ny fanahiny izay nanangana an'i Jesosy tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo, dia izay nanangana ny Kristy Jesosy tamin'ny maty no amelona amin'ny tenareo mety maty amin'ny fanahiny izay mitoetra ao anatinareo. Ny fanahy masina eto dia antsoina hoe fanahiny izay nanangana ny Jesosy tamin'ny maty. Zay ny fiantsoana anarana lava be. Fanahiny izay nanangana ny Jesosy tamin'ny maty. Izy moa nanangana ny Jesosy tamin'ny maty izy teo? Andriamanitra ray. Zay le Trinité zay Ny fanahiny izay nanangana ny Jesosy Kristy tamin'ny maty dia mira inona? Fanahy n'Andriamanitra. Io fanahin'Andriamanitra io raha ao aminareo, raha mitoetra aminareo hoy ny apôstôly masina, dia izay nanangana ny Jesosy Kristy tamin'ny maty, izay nanangana ny Jesosy Kristy tamin'ny maty, izy ilay nanangana? Andriamanitra. Raha soloantsika io teny dia manao an'izao: raha ny fanahin'Andriamanitra no mitoetra anatinareo, dia Andriamanitra nanangana ny Kristy Jesosy tamin'ny maty no amelona amin'ny tenareo mety maty amin'ny fanahiny izay mitoetra anatinareo. Soloana hoe Andriamanitra le fanahiny izay nanangana ny Jesosy tamin'ny maty sy le hoe izay nanangana. Misy dikan'izay. Ny fanahiny izay nanangana Jesosy Kristy tamin'ny maty, raha io no mitoetra anatinareo, dia Andriamanitra izay nanangana Jesosy Kristy tamin'ny maty koa no anangana amin'ny tenanareo ny vatanareo mety maty. Condition sine qua non zany azoantsika fitsanganan'ny tena maty, dia mila ny fanahy io mitoetra izy ao anatintsika ao anatintsika. Zay midikany hoe Andriamanitra nanangana Jesosy tamin'ny maty,
ka io fanan'Andriamanitra io ny tokony ao amin'ino. Rehefa mitoetra ao anatin'ny mino io fanan'Andriamanitra io, izay nanangana Jesosy tamin'ny maty io Andriamanitra io, atsangan'Andriamanitra tahaka ny nananganana an'i Jesosy Kristy koa isika mino. Amin'ny alalan'ny fanahiny izay aiza efa ao anatintsika. Mety maty ny tenantsika, fa le fanahiny ao anatintsika ny mitondra n'le fananganana antsika amin'ny maty. Izay ny dikany hoe raha ny fanahin'le nanangana ny Kristy tamin'ny maty, izany hoe Andriamanitra, raha ny fanan'Andriamanitra no mitoetra ao anatintsika, Andriamanitra koa izay nanangana ny Kristy tamin'ny maty no amelona amin'ny tenantsika ao amin'ny fanahy. Ao anatin'Andriamanitra zany ny fanahy izay Andriamanitra io nanangana Jesosy tamin'ny maty. Ka io fanahy io rehefa alefanao amintsika ao, satria izy nanangana an' Jesosy, dia tahaka manao matematika hoe si eselement si, dia atsangana amin'ny maty koa izay olona manana n'io fanahy. Ary zany mahatonga ny Jesosy Kristy atao hoe tompon'ny fahavelomana, satria Kristy aloha atsangana amin'ny maty dia izao manko ny zavatra mitranga. Io fanahy io zany mitondra fahavelomana. Ny fahotana sy ny fahafatesana dia niditra tamin'ny androna Damasieva. Damasieva zany nampiditra ny atao poizina antsoina hoe na poison antsoina hoe fahotana, izay miteraka inona? Fahafatesana. Rehefa tafiditra tamin'ny olona io atao hoe Adama voalohany. Dia misy Adama faharoa ny raha an'Andriamanitra, dia Jesosy Kristy. Ka io Adama faharoa io manana fanahy mahavelona na fanahy mahavelona. Amin'ny teny grika izy io dia hoe pneuma zopoion, izany hoe l'esprit qui fait vivre. Andeha jerentsika ny Korintianina voalohany toko 10:10 milaza an'izany. Resaka fitsanganan'ny tena maty ny Korintianina voalohany toko 10:10 fantatsika tsara. Korintianina voalohany toko 10:10. Andininy fa 7:7 sy 5:7 no vakitsika. Andininy fa 7:7 sy 5:7. Korintianina voalohany toko 10:10. Afafy tena araka ny fombanaina izy, atsangana ho tena araka ny fomba panahy. Fa raha misy tena araka ny fombanaina dia misy araka ny fomba panahy koa. Ary araka izany koa ny voasoratra hoe Adama voalohan-dahy natao mananaina, Adama farany natao fanahy mahavelona. Inona ny dikan'izany? Le premier Adam, le Adama voalohany zany Adama mananaina. Tsy hoe mahavelona fa mananaina zany hoe novelomina. Amin'ny Genesis toko 2:7 dia tamin'ny vovotany namboarin'Andriamanitra ny Adama, dia nitsofo ny fofinaina mahavelona izy dia tonga olombelona. Zany hoe le Adama voalohany zany novelomina vao velona. Izay no dikany hoe Adama voalohany lehilahy natao mananaina. Fa le Adama farany na le dernier Adam na le Adama faharoa dia Jesosy fanahy mahavelona na fanahy mitondra fahavelomana. Ary izay no idirina amin'ny fitsanganana amin'ny maty. I Jesosy Kristy zany rehefa tonga tatya nitondra fanahy masina mahavelona. I Adama taloha nitondra ina isika? Nitondra fahotana maninona? Mahafaty. Fa i Jesosy nitondra ny fanahy mahavelona. L'esprit qui fait vivre. Izay zany ny fitsanganan'ny mino amin'ny maty. Ny fanahin'Andriamanitra ao anatsika ho tsika ny condition azotsika ananganan'Andriamanitra atsika. Ary io fampitahanana Adama sy Jesosy Kristy. Jesosy Kristy no Adama faharoa na Adama farany, satria samy olombelona ireo, sady Andriamanitra i Jesosy. I Adama voalohany mitondra fahafatesana, fa i Adama faharoa mitondra fahavelomana noho ny amin'ny fanahy masina. Zay zany le hoe ny fifandraisan'ny fanahy masina sy ny Trinité eo amin'ny fitsanganana maty, na tamin'ny fitsanganan'i Jesosy na tamin'ny fitsanganan'ny mino misy idiran'ny fanahy masina trano. Ny faharoa jerentsika dia ny amin'ny fanomezana avy amin'Andriamanitra sy ny fitahinan'ny mino. Misy fifandraisany koa ny Trinité, ny fanahy masina sy ny fanomezana avy amin'Andriamanitra ary ny fitahiana. Ny Trinité zany dia miara-miasa. Ny Andriamanitra telo zay iray dia miara-miasa amin'ny tao anatiny hoe Trinité économique.
na fiaraha-mitanta amin'ny telo zay iray ny fiainany zanak'olombelona mandray anjara mavitrika ao anatin'ny fanamasina. Io natao hoe trinité économique na fiaraha-mitantany telo zay iray ao anatin'ny plano mpamonjenan'Andriamanitra. Ndeha hitantsika zany fiaraha-miasa izany ny Korintianina voalohany 2:12. Raha miteny économique tsika okazava fa fototeny oikos na trano fa tsy le économie toe-karena resahanareo fa fiaraha-mitantana trano, satria ny économie dia lalàna momba ny trano, oikonomos. Dia izay mahatonga hoe trinité économique zany fiaraha-mitantana ny telo zay iray ny dikan'izay. Eo amin'ny Korintianina voalohany 2:12 hitantsika zany fiaraha-mitantana ao anatin'ny trinité izany. Andininy fahaefatra hatramin'ny fahaenina teny efa fantatsika loatra. Ahoana hozy izy? Zarazaraina ho samihafa ny fanomezam-pahasoavana nefa ny fanahy dia iray aminy, ary zarazaraina samihafa ny fanompoana nefa ny tompo dia iray aminy, ary zarazaraina samihafa ny asa nefa Andriamanitra dia iray aminy zay miasa ny zavatra rehetra amin'ny olona rehetra. Fanahy masina, tompo dia Jesosy, dia ny ray, dia le trinité. Misy zavatra telo entin zareo, anankiray mitondra fanomezam-pahasoavana, anankiray mitondra fanompoana, anankiray mitondra asa. Zay ny eo amin'ny teny io. Ny hoe fanomezam-pahasoavana dia zay rehetra omen'Andriamanitra maimem-poana avy ao aminy. Fanomezam-pahasoavana zany voatanisa amin'ny dininy fafito hoe fanahy fahendrena, fahalalana, fahaiza-mampianatra, fanasitrana, teny tsy fantatra, mandika teny tsy fantatra, faminaniana, reny atao hoe fanomezam-pahasoavana. Iza mitondra an'io izy? Ny fanahy masina. Jesosy ndray manome fanompoana, natao hoe fanompoana diakonia na ministera. Efa nazavaintsika tamin'ny lasa izy io. Io ndray zany omeny Jesosy Kristy service. Andriamanitra ndray manome ny asa. Ny asa eto zany dia action. Action na opération. Zao ny sary akaiky. Fanomezam-pahasoavana omeny fanahy masina n'ity olona ty lasa mpitandrina izy, zay le ministera. Fa le mpitandrinareo lasa mpitandrina zay pasteur Zakaria sy ny sisa mety samihafa ny asanay. Azitsika ve zany? Misy mpitandrina mifondra fiangonana, misy mpitandrina mampianatra, misy mpitandrina mpitantana, misy mpitandrina mitondra olona, mitondra rafitra sao d'apartame. Azitsika amin'izay le hoe fanomezam-pahasoavana vao fanahy masina, fanompoana ministera omen'ny Jesosy. Ny asa tsy misy mitovy satria ny asa midika lafin'ny teknika. Ndray ohatra hafa, misy fanomezam-pahasoavana anankiray na lasan'le olona ho lasa diakône na mpiandry izy, manana fanomezam-pahasoavana ireo avy amin'ny fanahy masina. Ny ministerany na ny fanompoana dia mpiandry na diakône. Fa le diakône rehetra io tsy mitovy ny asa ataon'io. Misy any amin'ny fitantanana, misy amin'ny fikarakarana fiangonana tsisy mitovy le asa ataon'le diakône, misy amin'ny fanaovana liturjia, tahaka izany koa isika rehetra. Omena fanomezam-pahasoavana, dia omena fanompoana, mpiandraikitra sampana, ao amin'ny sampana zao ny fanompoanao fa ny asanareo anatin'ny sampanao tsisy mitovy. Azitsika ve zany trinité écuménique zany. Izay zany fa nefa izao anefa tsy azo sarahana ny fanomezam-pahasoavana don de grâce sy ny fanompoana diakonia ministera ary ny asa. Zany hoe misy fanomezam-pahasoavana maro samihafa avy amin'ny fanahy masina, hoentiny mino anaovana fanompoana na nendreny Kristy tompo azy ary anatanterahany asa samihafa atolotra Andriamanitra azy. Izay le endriky ny trinité eo anatin'ny asan'ny fiangonana zay. Zay mahatonga hoe ny fifandraisan'ny fanahy masina ao anatin'ny trinité dia hita koa amin'ny fanomezana avy amin'Andriamanitra, fanomezam-pahasoavana, fanomezana fanompoana, fanomezana asa. Ny farana maranantsika azy ny trinité koa ahitana ny fanahy masina, ny trinité écuménique dia hita amin'ny tsodrano sy ny fitahiana. Ireny tsodrano ataon'ny mpitandrina ireny tsy mandehandeha ho azy ireny fa mba henoina tsara. Korintianina 2:17 amin'ny dininy farana.
fatatsika rehefa mitady tsodrano dia na mifarany fiarabana apôstôlika ny amin'ny voalohany raha mamaky epistily mba mahay tsy anjeran'izany fiarabana apôstôlika na amin'ny voalohany ny tsodrano ary amin'ny farany Koritianina faharoa toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahaefatra ambin'ny folo todany efa fameriny mpitandrina amintsika ahoana hoy sisy ho aminareo rehetra neny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisiny avy amin'ny fanahy masina nisy dikany io misy trinité anatiny zay nge mahatonga ny tsodrano tsy foroporonina fahatany io zany maka tsodrano ratsoratra masina hatramin'ny mpitandrina misy dikany io fa tsy hoe tsofina raha fahataminy olona dia tonotonona hoe zay tiana tononina fa misy dikany io zany hoe ny fitehinan'ny mino zany tsy miainga avy any tsy mialany izy ny fiteninareo tsy misy fitahina io raha tsy ao ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo noho ny fahasoavana zany hoe zavatra maimaimpona noho ny maha-kristiny Kristy mihitsy ny fahasoavana fa ny fahasoavana sy fahamarinana dia avy amin'ny Jesosy Kristy ho Jaona toko voalohany raha tsy ny fahasoavan'i Jesosy Kristy zany dia tsy afaka ahazo ny tsodrano ianao izany fahasoavan'i Jesosy Kristy zany manome-ntsika maimaimpona ny zavatra rehetra fa ny fahasoavan'i Jesosy Kristy koa nefany tsy tanteraka ao amintsika raha tsy ao ny fitiavan'Andriamanitra zay nitiavana ny Jesosy ka hitiavana antsika ina moa ny dikan'izany le fahasoavana zany ao amin'ny Jesosy za zany mitsanganety raha za fotsiny mitsanganety tsy azoko io fahasoavan'i Jesosy fa Andriamanitra tiany zanany aloha tiany Jesosy ka rehefa mijery ahy Andriamanitra tsy za no hitany fa iza Jesosy Kristy azadinona zay Andriamanitra tiany Jesosy Kristy ka nomeny an Jesosy Kristy ny zavatra rehetra izao tontolo izao ka izao tontolo izao zany lasany Jesosy zay ny dikany hoe fahasoavan'i Jesosy Kristy ny fitiavan'Andriamanitra ray zay nitiavana ny Jesosy avy eo hitiavany antsika tsy azonao koa le tsodrano raha tsy ao ny fitiavan'Andriamanitra zay nitiavana ny Jesosy Kristy tsy mipaka amintsika koa nefa ny fahasoavan'i Jesosy Kristy sy ny fitiavan'Andriamanitra ray io raha tsy eo koa ny inona ny firaisana amin'ny fanahy masina ny fanahy masina zany mametaka ny amin'izay karazany maka lakôly mametaka n'iny raha zay ny sara tsy mipetaka iny raha tsy eo natao hoe fifandraisana na firaisantsika amin'ny fanahy masina sady mifandray sy miray amin'ny fanahy masina antsika no mampiray atsika rehetra ny fanahy masina misy condition telo ary matetika din'ny olona ny kristianina tsy olona individualiste mifandray amin'ny fanahy masina miray amin'ny fanahy masina dia ampiraisy ny fanahy masina tsodrano mampiray zany io zay natao hoe kononia communion et communication avec et par l'esprit na vient de l'esprit zay no anatin'ny tsodrano io ary tena zavatra ngeza io zany fahasoavan'i Jesosy Kristy zany tsy voafetranao zany tsy takatra saina zany fitiavan'Andriamanitra zany tsy hainao ny alaliny ny alaviny ny sakany sy ny alavany ny alaliny sy ny avo tsy misy mahatakatra an'izany fitiavan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy zany Paoly apôstôly ary tsy azontsika io raha tsy ampiraisy ny fanahy masina isika ary mifandray amin'ny fanahy masina no miray amin'ny fanahy masina ny kononia grika zany sady communication ny communion androany ary avantsika dia nianatra ny amin'ny fifandraisan'ny fanahy masina ao anatin'ny telo zay iray trinité économique andraisan'ny fanahy masina anjara voalohany ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty rehefa natsangan'Andriamanitra tamin'ny maty izy dia notondroa ny fanahy masina amin'izay io le zanak'Andriamanitra intronisation tsika ho izytsika na fanondroana ny Jesosy ho tena zanak'Andriamanitra zay zava-miafina tsy fantatry ny olona hatramin'ny fahagola la njary fantatra fa zanak'Andriamanitra i Jesosy rehefa nitsangana tamin'ny maty rehefa nitondroa ny fanahy ny fahamasina ohatr'izao hoe io Jesosy io zanak'Andriamanitra mandray anjara koa ny fanahy masina anatin'ny trinité amin'ny fitsanganany mino ny fanan'Andriamanitra zay nanangana any Kristy tamin'ny maty no anangana antsika koa amin'ny alalan'ny fanahiny zay ao anatintsika zay tsy manana fanahy masina zany tsy hatsangan'Andriamanitra ny dikany satria Andriamanitra io
mila olona manana fanahany zanany mipetraka ao amina izay ihany ny fatana tsangany condition sy ny canon koa azoanao ny fitsanganana amin'ny maty. Ny fiara-miasan'ny fanahy masina ny trinité koa dia hita amin'ny fanomezana rehetra avy amin'ny Andriamanitra telo izay iray. Fanomezam-pahasoavana avy amin'ny fanahy masina hoy isika, ny ministerina ny fanompoana na ny diakonia avy amin'ny Jesosy Kristy, ny asa rehetra na ny action na ny opération avy amin'ny Andriamanitra iray. Ary ny farany na ny tsodrano omenantsika ary dia ao anatin'izany firesan'ny fanahy masina ao anatin'ny trinité izany, ka hanonana ny fahasoavan'i Jesosy Kristy ho amintsika rehetra, izay tsy azo raha tsy ao ny fitiavan'Andriamanitra iray, ny fitiavana Kristy sy isika, ary tsy mipetaka amintsika izany tsodrano izany raha tsy miray amin'ny fanahy masina tsika mipiraisy ny fanahy masina ary mifandray amin'ny fanahy masina. Dia aoka isika aiaina izany fanahy masina ao anatin'ny trinité izany izay miara-miasa izy telo mba hahasoantsika rehetra. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika Tompo. Andriamanitro, endreny hatsaran'ny teninao izay nampombainao ny mpanomponao anay teo. Tompo, mampianatra anay ianao ny amin'ny fanahy masina, fifandraisana ao anatin'ny trinité. Nampianatra anay ianao fa raha tsy manana ny firaisana amin'ny fanahy masina izahay, tsy manaiky ampifandraisana amin'ny fanahy masina izahay, tsy manaiky handray ny fanomezam-pahasoavana avy amin'ny fanahy masina izahay, Tompo, dia zava-poana ihany ny antony andehananay sy ivevahanay ety anatin'ny trano fiangonanao. Mamindra fo mamelany elo koa ianao ny amin'ny tsy fangatahanay fanahy masina mba hitoetra ty anatinay tsirairay avy, azaina ahafahanay manao ny zara fanompona izay nantsoinao anay. Tompo, mamindra fo mamelany elo koa ianao. Mpanota tsy mendrika ao anatrehanao izahay, fa indraindray izahay dia tsy ny asan'ny fanahy masina no ekena hitaridalana anay, fa indraindray baikoan'ny fanahy hafa izahay. Tompo, mamindra fo aminay ianao. Misaotra ny amin'ny fampianarana ihany koa fa nampianatra anay mandrakariva fa ny fanahy masina izay narotsaka izay nomenao an' Jesosy Kristy zanakao Andriamanitro, dia iny ny ainanay, iny koa no ekenay ho mpitaridalana anay mba hahatonga anay tena handray ny fanomezam-pahasoavana, handray ny tsodrano izay mitondra fitahiana, mitondra fahasoavana ho anay izany. Tompo, mangataka aminao ary izahay mba tena ny fanahy masina ao an-trano ny toetra ty anatinay tsirairay avy, mba hahafahanay mizotra ny lalana izay tokony izoranay. Mampianatra anay koa ianao fa ny amin'ny fifandraisana, ny amin'ny fitsanganany tena maty, ny amin'ny fanahy masina, misaotra anao izay fa mazava aminay izany manomboka amin'ny teny ity, ka tsy ho adininay izany fa ho tsaroanay foana izany fampianarana nomena ho anay tsirairay avy izany. Dia misaotra anao izay Tompo noho ny fitiavanao anay fa tsy nataonao diso anjara izay tamin'izany fampianarana izany. Mametraka am-pelantananao ihany koa rehefa vahoakanao izay tsy afaka manatrika izao ry sy fotoana izao, fa hanaraka izany fampianarana izany ao anatin'ny tambazotra tserasera. Dia aingane Tompo hoe rehefa vahoakanao ireny mba tena handray izany tokoa, ka hiaina ka ny fanahy masina no eken'izy ireo mpitaridalana azy ireo. Mivavaka aminao ary izay ankehitriny Tompo, ny amin'ny firenenay, tsy miafina aminao Tompo ny zava-misy iaina amin'ny firenena maneran-tany ankehitriny, vokatra izao arety mandringana sy arety mandoza izao. Tompo, sitrahany ny taninay, milanao izahay, betsaka rehefa lasa modimandry vokatra izao aretina izao, fa izay tonga eto dia mbola nomenao izy tanjaka fahasalamana, ka afaka namonjy izao fanompoam-pihafana izao. Misy rehefa avy nandalovan'ny aretina fa sitrana soamantsara no fitiavanao sy ny famindram-ponao, dia nahafiherin'ny tsirairay ihany hatrany ianao, satria na dia ao anatin'ny fahasitrana na indraindray dia mbola misy ny
tsy fahatombana ny tanjaka fa mbola miverimberina sy mangozozy indraindray dia nafiheritrany ianao ao ny ao anatin'ny aretina amin'izao ary misy mihitsy aza ao anatin'ny tena hoe aretina mafy dia mafy ary efa eo ambavahoana amin'ny fahafatesana mihitsy ara-kehitriny Jesosy malalo ianao ny mpanasitrana ianao ny mpampitony ny fomaratra ho an'ireo izay manamanjoa ankehitriny ampahery ianao ampionina ianao hamangy ianao Jesosy malalo apetraka aminao ny marary rehetra any amin'ny hopitaly izay mampiasa ny fanafody ankehitriny Jesosy ary misy ny ao anatin'ny zanak'izao fiangonana izao ihany koa tsy adiny mivavaka ho azy ireny Jesosy hanasitrana ianao hikasika ny fanafody ianao mba hitondra fanasitranana an'olon-tsaina ny mpitsabo ihany koa ianao sy ny fitaovana rehetra izay entina ampiasaina amin'izany tsy fahasalamana izany Jesosy malalo ao anatin'izao aretina izao koa miaina ao anatin'ny fahasairanana ny akamaroan'ny tokantrano amin'izao fotoana izao Jesosy ao ny very asa ao ny tsy manam-bola enjara fa mihinan-kanina any amin'ny tokantrano hanao ny zavatra rehetra Jesosy na ny aty an-tanina ny any an-danitra ireo izay mangataka aminao mo ahita rehetrarehetra fa ianao amaly mivavaka ny tsirairay apetraka aminao ny firenenay ny mpitondra isan'ambaratonga tsirairay manam-pahefana Jesosy okany izany fanahy masinao izany no hitaridalana azy ireo ampianatra azy ireo ampatsiahy azy ireo ampafantatra azy ireo nitondrana izao firenena izao ny vahoaka malagasy araka ny sitraponao esory tsy anjaka amin'ny tsirairay ny fitiavatena tompony fanavakavana maro isan-karazany fa ataovy mahafantatra fa iray ihany ny olona rehetra dia zanak'Andriamanitra izay natao mitovy endrika aminy apetraka aminao ny mpitandrina rehetra manomboka amin'ny filohan'ny fiangonana rehetra ao anatin'ny fiangonana izay manaiky anao Jesosy Kristy tompo ianao no nampahery azy ireny nanafery azy ireny mandrakariva fany izy ireny manatanteraka ny asa fanimpona izay efa nitsonao azy ireny arovy amin'ny aretina Jesosy jereny ankohonan'izy ireny tsirairay ny vady aman-janany ny fivelomany tsirairay apetraka etanteraka am-pelatananao izany ataonao miavaka tokoa ianao manompo anao sy ny tsy manompo anao apetraka aminao ny kristianina tsy akanavaka rehetra nizaniza izany ianao nijery sandray an-tanana ary dia kristianina tsy hiemotra satria mety maro ny miemotra amin'izao fotoana izao satria tsy mamonjy fiangonana intsony any ka variana amin'ny zavatra izay tsy mahasomy fanahy akory tompo malalo ianao aneny hibitsika amin'izy ireny amin'ny alalan'ny fanahy masinao mba tsiaranao mandrakarivana any amin'ny tokantrano ary tsy hovarim-bariana amin'ny zava-poana izay tsy mahasomy fanahy akory fa azoty hivavaka sy antso ny anaranao andohalika sy hifona ao anatrehanao ny amin'izay tsy famendrehana rehetra tompo maro ny zavatra tiany angatana ianao malala ianao mahafantatra ny any am-pontsy miloaka ny tsirairay ka izay tsy voataky mivavanay nefa fantatra mahasoany tena sy mifanahinay ankininay rapetraka tanteraka am-pelatananao izany anao ny terany atsary voninahitra mandrakizay riray zanaka ary fanahy masina amen manoloana izany fahalemena sy fahadisoantsika izany ry havako evonany hamela heloka antsika ny tompo koa mitsangana handray izany teny somafaly famelan-keloka atolony antsika izany fa hoy ny tompo Andriamanitra hoe famindra fo amin'ny tsy fahamarinanao aho ary tsy ho tsarovako intsony ny fahotanao koa noho izany ry havako dia mbara fa voavela avokoa ny fahotanareo rehetra noho ny anaran'ny tompo ka hoka samy hidera azy isika manao hoe sambatra ny olona izay voavela ny eliny sy voasarona ny fahotana sambatra ny olona izay tsy sainy Jehova heloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny amen aritra hitsangana ihany isika ry havako ny vaovao fo izay ambara ho antsika dia mitohy hatrany ny fiatrehantsika izao herinandro fanahy masina amin'ny andro mialohan'ny pentekosta izao raha pitso dia ny sampana skoto indray no mitarika antsika ka aloha hevitra vaovao no diniantsika ao anatin'izany dia ny hoe ny fanahy masina sy ny fiangonana ary jerentsika voalohany amin'izany ny hoe ny fanahy masina no miasa amin'ny fanorenana ny fiangonana amin'ny 5 ora sasany hatrany ny fanomboan'ny fotoanantsika eto am-piangonana ary anarantsika izany ihany koa amin'ny tambazotra serasera amaranantsika amin'ny fotoana ry havako dia ny hira raika amin'ny 700 ka ny andininy voalohany sy ny andininy fahefatra dia tolotra ho antsika ny tsodrano Ka
eraka aminareo izao tsodrano tolotra sy tononao anareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo izao. Ary Andriamanitry ny fanantenanany hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba hitombonareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny fanahy masina. Amen. Mahazo toerana ianareo ry havako. An'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.